Gasy Tantara Gasy. Zioga Tsaranga. Tantara indray mihaino nosoratan'i Ny Rovako na Randriamanalina Rova. Ireo hanome aina ny tantara. Nicole, Sophie, Rojo Ranaivavisoa. Alain, Mirado. Niandraikitra ny fandraisam-peo. Herijy. Manatontosa. Sophie Ravelomanantsoa. Lasa ary bebe a! Ary toa tsisy mamaly. Ohatra, Hay moa bebe lasa any an-tsaha. Lalina izany. Hum, ndeha hianatra aloha aho fa zara ary ny fenoin'i Hery ity écolage-ko ity. Mafy ny fiainana ka. Ny tena mbola te hianatra satria tsy manana izay ho lovaina afa-tsy ny fahaizana, nefa ny enti-manana tsy misy. Any izay dada sy neny. Any amin'izany atao hoe fiainana mandrakizay izany. Raha mba teo mantsy nareo mivady an! Tsy mba nanirery toy izao ity lahimatoanareo na dia mahantra aza. Mandria am-piadanana dada sy neny a! Izay ilay alahelo tsy azo tohaina amin'ny fotoana tiany hiaviana izay. Hum! Aleo manainga dia andeha hianatra fa sao tara eto indray. Gasy tia tantara gasy. Rina a! Mivadia amin'izay re tsy etsy an'efitra fisakafoanana fa atoandro ny andro a! Ho avy ary Neny a! Ndry! Fa hanao inona aty an-dakozia ity ndry e? Hanampy an'i Neny ka ho aiza moa? Ampiana charbon angaha ity afo ity? Tsetsetsetsetset! Sao maloto ato ny tanan-janako fa ndehana miandry eny ambony latabatra any ihany! Tamy eo aho. Fa za moa no iza no tsy haloto tanana amin'i Neny e! Oadray! Vavy tokany mpanakarena retsy a! Tsy ampandraisiko ravin-dendry velively ny zanako sao hihomehezan'ny namany any am-pianarana any. Ndao! Ah, avelao iny hoe fa ho taomin'i Neny ihany fa mipetraha amin'izay ianao. Neny koa! Za zany tsy hanao raharaha mihitsy e! Efa hoe mipetraho any zanako! Fitiavan'i Neny an-dry nge izany retsy e! Hum! Fa hono ary Neny a! Iza tamin'i Dadabe sy Bebe angaha no nanan-karem-be ka nahatonga antsika toy izao e? Ianao koa anaka. Maninona? Samy nanana ny maha izy azy re izahay e! Ary na dia ny fianakaviana roa tonta aza tsy nisy saranga ambany izany fa nanatombo kely fotsiny ny papanao satria lahy tokana ka nandova be. Hay! Tandremo ange Rina ka adinonao ireny hafatry papanao fony fahavelony ireny e! Hafatra inona moa izany ry Neny? Ndry! Vao roa taona ve anaka no nahalasa an-drainao dia tsy tsaroanao sahady? Hay! Neny koa mba tsy tsaroako re e! Tena zava-dehibe anefa iny hafany iny ka tsy tokony hadinonao mihitsy. Rehefa hanambady ianao any aoriana any hoy izy an, dia ho olona mitovy saranga amintsika vadiana. Ary tsarovy fa vao midify amin'izay fihevitray mivady izay ianao dia tsy zanak'i papa intsony. Hay ve e! Chut! Ndry! Dia efa niteniteny foana koa ange ry papa izany ry neny e! Inona tsara? Ataonao ho vazivazy angaha izany e? Ha! Ary tsaroako tsara aza fa mbola nampiany hoe. Ary tsy afa-mandova mandrakizay ianao raha toa ka. Taloha izany ry Neny a! Rina a! Tsy miraharaha tenin'olona mihitsy ange ianao izany e! Hein! Ataovinao moa io mandika ny tenin'ny maty io hum! Hum! Aiza ny goûter-ako fa tara ry Neny ka! Sa tsy nanafatra ny amin'izany koa Papa a! Misaotra betsaka ry se rery tamin'izay nataony se hatrizay a! Aa, aoka re ry se ry mamy a! Tsy misy vorona fa ze kely mba nananako ange no mba nozaraiko e! Iza moa no mba rahalahiko afa-tsy se e? Tsy mampiadana ry se ny vola aman-karena raha tsy manan-tsakaiza a! Eh! Ny an'i se aza mba misy vola ao an-trano fa ny anay nge ry se tsy ray tsy re, tsy kitay tsy vary maina e! Toa mivakivaky ka sady maharary no mahamenatr'olona. Be be no mba ianteherako. Alaviriko ry se zay rahatrizay a! Mitraka ry se a! Ndeha isika hody e! Mbola ho avy ny masoandrom-piainan'i se fa mivavaha hatrany. Hum! Masoandrom-piainana? Ho hitany ve ny tokonanay? Tsy handoto azy ve ny tranobokiko? Eny e! Misaotra an'i se mampahery. Hery tokoa se ary manome hery. Raha tsy teo se a! Asa angamba izay lalana nizorako. Aa, oka hoa zay ry mamy a! Sady ndeha ho aiza moa se zany e? Aty ange ny lalana fa tsy any e! Eny marina. Mitandrema ihany ry Mamy fa sao folaka an-datony amin'ity ady saina ity se a! Gasy tia tantara gasy. Ndry ve akia ry Volana tsy mahatsikaritra an'i Mamy hoe miasa saina be izany ao am-pianarana? Ndry koa! Inona akia no ndeha handinihako an'izany a! Ko raha tsy maso adala ny ako. Eny e! Izy aloha milay ihany fa saingy raha Hery angaha dia hoe voadiniko tsara. Sady milay no. Sa ahoana akia? Andray kosa akia! Fa maninona ndry Mamy e? Fa ndry ve adala e! Iny ve akia dia mahasaro-piaro? Bandy tsy alehany iny. Sao mba tian'i Mamy tsy misy ilana azy iny ary ndry ity? Esy ah e! Manginy ndry e! Sady iny koa ny fiara mpaka ndry. Zay akia fa za andeha tongotra moramora eny a! Eny akia ry Rina kelin'i Mamy ah! Matiko ndry a! Tsy ndeha mody any amin'i Hery any fa. Ohatran'ny hafahafa marina ange za zany e! Misy zavatra manohana be ato am-poko vao mieritreritra an'i Mamy aho. Sa izany ny atao hoe fitiavana? Fitiavana inona anefa? Sh! Vaky ny lohako ka! Sady na tia an'i Mamy aza tsy ataon'i Neny asa fotsiny e! Ireny ngetroka ireny hono vadiana hoy Papa fony fahavelony. Rina a! Rina! Hum! Tia izaho vao firy taona moa dia vaky fitia sahady e! Rehefa tonga ve moa atao ahoana e? Rina a! Nateraka ho tia ny olona hoy ramose izay. Oritsy a! Raha vorodamba ny vavako dia tataka mihitsy amin-dry. Ah! F'inona mahavariana sy mahalasa eritreritra an-dreo ambony seza eo e? Hay ve Neny e! Misy itadiavan'i Neny ahy angaha? Fa inona ho aho no mahalasa vinany anao eo? Misy olana? An, tsisy ka! Mba lasalasa saina fotsiny. Iny indray no tsy hitako an! Eh, andao aloha tsika mianaka andeha hiantsena e! Hijery ny lamba ampanjairiko hanaovako amin'ny Paka mantsy. Oh ry Neny a! Mbola vao volana février ange izao e! Fenina fotsiny re tsy tia ny nanam-bola a! Andeha fotsiny re sa tsy andeha e? Andeha fa iny ihany koa. Ndao ary! Andraso re aloha hiomana vetivety e! Oay Mamy! Manahoana elah? Manahoana ry Rina? Manahoana tompoko ô? Izy ry Mamy no neninay a! Dia izy ry Neny no Mamy, mpiara-mianatra amiko sady namako. Faly mahafantatra anao tompoko. Ndao ody aza taraiky ny sakafo a! Ary ny tovolahy mba eto ity ataoko ity dia eny andriana eny koa. Andre ry Neny! Namako ange ny Mamy fa tsy mpiasantsika e! Dia ataony aiza koa ireny siny sy angady ireny raha hitondra ny entanao izy? Lanjaina re tsy dia vimbinina dia lolohavina! Fa koa ndry io babena e! Io koa ve dia tsy hahazaka an'ireo e! Mahantra ange hono ka matanjaka e! Io tandremo ilay ombintsika maty be iny e! Ry Neny a! Ndehana ka minory Mamy mody fa aleo ajanony eo ny entany rehefa tsy hitondra azy izy e! Aleo ary re entiko ny entanao tompoko fa tsy maninona. Izany koa ny fahalalam-pomba e! Ary tandremo sao misy very ny zavatra ao an! Dia eny ambininy koa aho eto. Aa, ok izao ry Mamy fa entiko ity a! Ary tsy maintsy omen'i Neny vola izany Mamy fa tsy hatrany ny ombinao aiza akory ny lanjan'ny entanao sy ny levilevinao eo fotsiny an! Ok re ry Rina fa ndao aterina nareo sao taraiky ny sakafonareo. Marina ny anao ry tovolahy. Ndao handeha fa raha ny an-dRina ange hifoha lava e! Dia omby koa moa ialahy ry Mamy a! Amin'izay omby mainty, mahatanja-batana fa marefo saina amam-panahy. Tsy mba manana zam-pianatraran'ireo manana efa lasa. Zay ireto ny zanak'olona toa ireny lamba fotsy botsiaka ireny. Harovan'ity reny mieboebo fatratra. Indrisy Rafahadrana, takonana tokoa ny hatanorana. Fa maninona hoa moa no tsy miteny mihitsy e? Toa nitsentona fotsiny ny aiko. Andraso aho rahampitso rehefa handeha hianatra an! Izany an! Andrasana? Ie. Fa angaha ianao tsy aterina? Aa, dia tongotra foana amin'izay letsy ah! Miala tsara? Hum! Fa ny hanala baraka mihitsy ve no tadiavin-dry ity e? Izao mahantra rehetra izao no iarahana? Tongotsika ry Neny a! Misaotra betsaka letsy Mamy fa tonga izay a! Aiza ny karaman'i Mamy ry Neny? Chut! Mahasosotra koa izany raha ny zaza. Heverin-dry tsy manam-bola angaha za ty e? Tony ry tovolahy a! Io ve tsy ho ampy? Andre ry Neny! Vola ange iny fa tsy fako ka nahoana no dia atsipitsipy toy izao e? Za hanome vola azy indray ve ry kely ty no tadiavin-dry mbola hanaja azy a! Chut! Rehefa tsy mikiaka azy izy aleo ao amin'ny tany ao e! Aleo raisiko e! Ty ry Mamy a! Dia veloma ialahy! Misaotra anao a! Misaotra re madama a! Eh! Mahantra tokoa ny tranoko voalohany an! Ary mendrika vao mahita vola. Fa ny mamy no mampitrongy ary tsy mendrika intsony fa mioty sisa. Halozan'izay vehivavy re izany! Ohatr'izany daholo ve ny manankarena? Humm! Ndeha fainganina ny dia ho tabatabain'i Bebe aty indray ka! Ireo aorianantsika ireo akia ry Hery fa ndao andrasana a! Aiza? Io e! Io ry Hery izao no somary botabota mahafatifaty io. Tena manendrika azy koa izany aloha ny volony e! Sa tsy izany? Dia inona koa no tsara eny aminy? Moramora akia ndry sao henonao izany ka! Reny fa mahita antsika ry zareo. Manahoana Hery? Inona ny vaovao? Misy tiana angaha ialahy androany? Manahoana nareo roa lahy? Manahoana? Fa maninona hoa mamy ny tsy arabain'ny volana e? Za indray ve no tokony hiarahaba azy e? Koa raha tsy inona ako. Sady ianao koa ange no ilaiko fa tsisy e! Ka tsy hahazo ahy ianao raha izany ko! Tsy mba namako toa anareo ange mamy fa tena namako e! Ka ianao re no tiany izany e! Fa i mamy kosa sarona e! Tonga indray! Andao ry zareo fa aza misara-dala eo ka! Isika izay vao firy taona monja ireto dia izany no asanareo saina eto. Hita mihitsy ianao fa tena taraiky be. Ntaolo be. Dia heverin'ity tovovavy ity izany fa rehefa manankarena dia manendrika an'izao fomba bazaha sy hadalana rehetra izao. Mampalahelo ny maro volana. Toa anarana manify fotsiny ilay hoe volana fa toe-panahy mirefarefa amin'ny tany. Raha Rina sy Hery kosa aloha dia Andriamanitra no atahorana. Be mpakahala lesy ialahy ry Mamy a! Mamy a! Mba ampindramo ny kahie malagasin'ialahy lesy aho fa misy tsy voadika ny ahy le fanitsiana teo a! Dia ampindramo fitiavana malagasin'ialahy koa hono izy letsy a! Aa! Andao ry se hanitsy eto fa ohatran'ny ho sarotra ity raharaha ity izany a! Mamy hoa! Aiza le kahie? Dia aiza koa le. Aa! Veloma nareo ka! Niverimberina fa tsy nahalala ny zavatra nanjo azy aho angamba a! Oay, ny fo fitiavana ny zanako marina. Dia aiza ialahy ty mba manaitra azy e? Ha! Soa mba le mpiara-mianatra aminy aza. Aza hitako re ry razako ka tsy loza amin'atambo. Ha! Aza hitako anie izany Andriamanitra. Aiza re ianao Razafy ô! Raha mba teto mantsy ianao izao dia didy tsy azo ivalozana indray mandeha fotsiny dia tsy afa-mamindrika ela kely iny. Izao ka, na ny fihetsiko aza efa halan'ny mafy ery. Zaza tsy tia mieboebo ary tia manetry tena aloha ry iny ary izay notahafin'izy iny. Ah! Mba anay indray izany izao no lasa vinany an! Hay ve e! Tsy henonao akory ny namahako ny varavarana teo? Efa miroso ho antitra re tsika matory am-pitoerana. Fa angaha neny malahelo an'i Papa? Fiara kely ity re tsy mba mahatsikaiky ka. Ary maninona no tsy atao ambabiana ity kahie fa trotroina toy io e? Hay ve e! Kahie an'olona ity ry Neny a! Vao nindramiko teny an-dalana. Hum! Kahie an'iza hono? Neny koa! Efa hoe an'olona k'inona indray? An-dehilahy izany anie! Ah! Kahie an'i Mamy re ity ry Neny a! Ampy? Ty tena zaza adala mihitsy! Gasy tia tantara gasy. Ody e! Ody letsy ry Hery a! Iza ô? Za ihany letsy a! Ahay ve se ary tonga aloha be a! Izy roa vavy aza mbola tsy tonga akory. Ka misy zavatra tiako tantaraina amin'i Sina. Ao e, zany e! Marary mihitsy ny lohako mieritreritra azy. Fa inona ry se a? Olana ara-bola sa. Aa, tsy izany ry se fa. Mamy a! Lazao! Za hery naman'i se ihany anie ity e! Hum, andao, andao etsy an-jaridaina etsy iareo mamy le resaka e! Ndao letsy a! Zao ry se a! An? Tonga tany aminay ry ny omaly hariva dia. An, dia, dia ahoana, dia ahoana? An? Fa, fa angaha misy olana aminareo? Toa se indray ity no torana lohan'ny malahelo eto ko. Lazao ry se a! Tonga tany izy hoa dia nanatitra an'ilay kahie nindraminy iny, dia nandroso tao an-trano izy ry se dia. Dia ahoana hozy izy Bebesoa e? Niaiky vola ny Bebe fa tsara sady mahalala fomba ary tsy miavona ry. Hein! Saingy nony lasa izy dia asa izay nanery an'i Bebesoa fa nahatsingerina an-dranomasina ny lasan'ny fianakavianay sy ny lasako. Lasan'i se? Inona no ifandraisan'izany amin'ny fahatongavan'i Rina tany aminareo e? Misy tokoa ry se a! Inona? Ao fa hozaraiko amin'i se mba hahamaivan'ity raho-mainty mitatao ambony lohako ity. Dia izay ry se a! Tsy hitako izay atao. Ah, ndray ry se! Dia vorondolo mitera-boromanga ve izany ny ray aman-drenin-dRina? Tsy haiko ry se a! Maty ny vonoin-dRazafy rain-dRina ny raiko. Izay mba nanao ny marina ho fanilo. Saingy tsy fantany fa izay heveriny ho matanjaka ho rariny aminy no tsy niarahan'ny rehetra. Ha! Eny indray letsy no tsy nampoiziko. Ny tena mampalahelo ange ry se dia na dia efa 69 taona aza i Dada Randria dia norahonany tamin'ny lalàna saro-panandevozana ka nataony mpanompo azy toa izay vao novonoina e! Hay ve ry se e! An! Dia ahoana kosa indray ary ny nahafaty an-drenin'i se e? Sa mbola io lehilahy tsy mataho-tody io ihany koa no. Nony maty i Dada Randria, hoy Bebe, dia niady nihazoana ny taninay nifaritan-dRazafy indray ny Nirahary. Nefa sasa-poana ka niteraka aretina ho azy izay nitondra azy amin'ny. Aa oka letsy zay ry mamy a! Mahereza fa ny marina letsy tsy mba maty a! Dia maty koa ny an'i Rahary ry a! Maty ny reharehan'ireo mpandry. Midina ohatran'ny be amin'ireny ry se ny alahelon'ny ray aman-dreniko a! Ary izao indray dia za zanany no ambovona sy hampanangatra ny alaheloko ao. Oka moa letsy a! Ao! Ao! Feno mosara dia fafao ny tarehin'i se fa efa reny tany reny koa ry Masovola no andrasantsika e! Oka zahay e! Rina. Gasy tia tantara gasy. Ataovy sakafo anaka fa halaky noana indray ve ndry io e? Hum, toa tsy te hihinana ry neny ka. Inona? F'inona no azon-dry e? Eh, lazao fa ianao ange zanako. Inona no azon'ny zanako? An? Misy olona? Humm, tsisy ka. Marary fotsiny ny lohako. Fa ahoana ary etsy? Humm. Mpifanena tokoa aloha ndry sy ilay zazalahy niaraka tamintsika indray mandeha iry e. Zazalahy niaraka tamintsika oviana izany ry Neny? Ianao moa ty anarany e? Ha! Hay tadidin'i Neny ihany ny anarany na dia toy ireny aza ny nanaovanao azy e. Indry fotsiny izy dia ampy fa tsy izany levileven-dry eo e. Namako izy fa hoeniko moa. Sa tadiavin'i Neny ho mpiasako indray e? Ohatran'ireny nataonao azy ireny? Rina, tsy zazakely toa anao ange aho ka ho valivalianao eo e! Na tsy zazakely aza nareo an, rehefa namako dia namako. Namana sa sipa e? An? Ataovy fa zay ianao vao tena hita an'izany Ravao izany marina an! Fa maninona an'i Neny anefa Mamy e? Olona tsy fantatr'ireo tsy mila fantarina akory. Ny fahitana azy fotsiny dia efa ampy ahy. Olona mainty fihodirana, tsizarizary fiainana. Iny ve tsy olo-mantra fadiranovana? Iny ve ho menatry ny hangalatra rehefa tsy mahita angatahana? Andray kosa izany fihevitrao ry Neny. Izany no izy e! Raha mainty fisainana tsisy toa anao. Ohatra hoe? Mitoroko olona amin'ny zavatra tsisy Izao fotsiny. intsony. Tsy te hahita an-dry miaraka amin'iny fotsiny aho na dia ataoko hoe namana aza. Mazava? Madame. Nefa raha ny angamba ho gadraina tokoa ny zanaka vavy tokan-dRavao, zanaky ny mpanana fa mahantra fahendrena sy fiadanana. Izay moa no tadiavin-dry ho tonga amin'izany koa tsika e! Eh, ka tsy maintsy ho avy koa ange izany e! Tena sahy an'ity ry ka! Dia ahoana izao moa ndry no? Sary mamy satria tiako ianao an! Nandrahona mihitsy izy fa tsy handova azy mandrakizay hono aho raha mbola mitohy izao tsy fanarahako ny teniny izao. Efa nampoiziko izany Rina. Dia mila koa ny anarany. Dia ianao koa hono ho gadrainy ary tena tsy avelany mihitsy raha mbola hitany miaraka aminy. Mamy a! Dia ahoana? Za anefa tena tia anao. Dia ho sanatria ve ka vao manomboka dia ho ratsy sahady ny fitiavantsika e? Rina, za koa anie ka tena tia anao e! Tiako ianao kanefa. Tsy havery hitia anao aho ary raràna koa ianao tsy ho tia ahy. Aza kivy Mamy fa tsy maintsy tafita ny sambontsika ka aina ny fetra dia mba mitrakà amin'izay moa lesy a! Indrisy ry tovovavy a! Diso fahita fa ny fitiavanao no fiton-dratsinao. Miantsampy tamin'ny hazo boboka iray ary ilay tanana tiako. Tiako ianao ry havana. Saingy hatraiza no hiafarako sy ny fitiavako anao ary ny fitiavanao ahy? Hatrany anaty dongon-tany ve sa mety hifarana ao anatin'ny trano bloc io? Maninona any no tsy miteny e? Hum, atao ahoana ary fa zao no anjara manandrify e! Manandrify anao koa ankehitriny ny fitan-dratsy rahavako. Ary efa anjarako ny ratsy ka mitovy isika. Hay! Ary efa mirava indray tohizana aoriana fa io aorianantsika io volana ka. Sa tsy mety? Mety ka. Ody ô! Ody ô! Iza koa ty mba mitady aminy andron'ny folo maraina? Nen'i Rino ô! Za ihany re e! Iza izany e? Za, Vola! Hay ve Volana e! Fa angaha tsy mianatra no. Tsy mianatra izay androany maraina ka! Tsy mianatra ahoana re tsy a! Rina ange izao lasa nianatra any e! Ka izay mihitsy no alehako aty izao e! Saika hiteny aho hoe. Inona ny zanako e! Inona ny zanako ry Volana a! Mitonia aloha ianao Ramatoa Ravao a! Tsy izany fa. Tsy izany fa maninona e! Aiza ilay ry Volana? Fa mahasosotra ange ilay izy e! Fa mahasosotra ahoana e? Lazao haingana ry anako! Ka izy ange lasa nanaraka an'i Mamy any an-tsaha any. Hay! Mahita iny androany! Any zandry! Dia efa tezitra. Aleo amin'izay mamonjy any am-pianarana dia mody manao faux malade ho aiza eo reny e! Tsikaritra sy ny fihetsiko volana teo re. Hitako ry se fa tsy mahatsiravina. Izy efa tara iny dia mbola teo akaiky any no nisisika. Ary tsy vitan'izay ange ry se fa midongy ho tiaviko koa ange izy e. Vehivavy tsisy saina mihitsy izany. Inona izany fa any amin'ny fomba indray izany no manaintaina? Zay mihitsy le izy! Ny tiana misy olana, ny tsy tiana misy olana. Za koa nge se latsa-pitia amin'ireny e! Na tsy hiteny aza ry se efa fantatro a! Vaky fitia ny rahalahiko a! Ary tsy tiana ny mamaky fitia e! Eny e! Nefa nge se tokony hitia ary tsy mendrika ny hitia an-dry mihitsy aho e! Dia mahalifaty anefa izany mihitsy ny fihetseham-poko fa tena fihodanam-pitia tanteraka. Tsy vahaolana Arsène valifaty a! Sady andro tsy lany se raha hanao an'izany. Ny heloky ny rainy koa anie tsy heloky ny zanany rahateo e! Fa ny haren'ny rainy kosa haren'ny zanany io! Kanefa koa tsy rehefa vandana dia karma? Ataoko ahoana ry se ny fitia an'i Rina? Mamy a! Mamy a! Aza atao an-tsaina izany! Lalam-be ny fitiavana ka hevero tsara ary fantaro ny tia sy ny tena tia, ny mankahala sy ny tsy tia. Marina izany kanefa na entiko vy na entiko vato anie ry se a! Tsy ho tian'i Riana mihitsy e! Aza alefa lavitra ho any Saint-C fa mahaiza mitia dia zay! Misaotra ry se a! Ka inona moa ny isaoran'i se amin'izany e? Tafiditra anaty vovon'ny fitiavana isika izao ka anjarantsika mifanoro mba Tsy ho rendrika sy leo any am-boalohany e! Marina izany. Ary fety maranitra? Mody e! Fa tsy mandratra kosa an! Ka mandratra ny fon'ny volo. Ah! Zay ve vao tonga ny tantsaha? Ary reraka angaha mila tsy ho re-tsaika intsony ity izy? Fa izy tsy resahan'i Neny e! Misy vahiny angaha ao an-dakozia ao? Resahako fa i. Za? Ka, ka tsy azoko izay ambaran'i Neny ange e! Ay! Tantsaha ahoana koa? Za aza mba ho tonga vendrana ry Rina a! Heverin-dry moa fa tsy fantatro hoe taiza ndry io tamin'ny maraina? An? Ndry ity tena zaza saro-tiavina mihitsy. Ahoana tokoa moa no tsy ahafantaranao fa tany am-pianarana aho? Sady mpandainga no mbola be famalaina ihany ity ratsy ity a! Haa, fa inona ity mahazo an'i Neny e? Mpandainga ahoana? Ntss! Nianatra tamin'ny maraina fa ho aiza moa? Tena tsisy saina mihitsy izany razaza. Ha! Hianatra ange no nandefasako an-dry tany fa tsy handany andro hiaraka amin'iny mahantra iny any an-tsahany any akory e! Fa heverin'i Neny fa taiza aho e! Haiko foana ange izay ataon-dry any e! Lazao indray fa tsy niaraka tamin'ilay mamy toaran-doza indray ndry tamin'ny maraina e! Fa iza no nilaza an'izany? Tsisy an'izany ry Neny! Ay! Nianatra aho hoa! Dia izay. Ka nandainga indray izany ilay olona nilaza an'izany tamiko teto? Olona iza anefa e? Tsy idiran-dry izany e! Aa! Rehefa izany olona izany no itokisanao noho ny zanakao aho, dia ndao tsika ho any amin'ny tale sy ny mpampianatra nampianatra anay tamin'ny maraina. Any halabaraka vatana any? Ha! Ahoana ny voninahitro no ahitsako amin'ireny olo-mahantra mitrongy vao homana hatramin'ny fara aman-dimbiny ireny? Neny a! Fa inona no tena tsy itiavanao an'i Mamy e? Ataovy fantatro aloha izay niteny an'izany fa mahita tsara mihitsy kosa an! Tsy manan-katao any an-tranony any angamba ka manendrikendrika olona amin'ny zavatra tsy misy mihitsy an! Ianao koa anefa izay nilaza an'izany e! Ianao no efa saro-tiavina sy ketrina. Hay! Eny ary fa zany olona izany tiavina e! Izy no mahay sy tsy ketrina ary aza mihatsara velatsihy ho tia atsony koa fa aleo aho ho kamboty ray sy reny! Ohatry? Aleo ny fiainana no hananatra fa efa tsy inoanao teny ihany. Andre re anako ka mangina ianao e! Hita fefy zany ko mbola. Ka ok izany ara ho any fa an! Ndao hisakafo tsika mianaka e! Ndao! Tsy hihinana aho fa atsoy izay atokisanao hiaraha-mihinana ny sakafom-boninahitra raha andromorominao. Andray kosa Rina! Rina a! Rina! Zay no izy e! Gas Titan Taragas. Mamy a! Loza ange fa nisy nitantara lainga tany aminay ny tany fa hoe tsy nianatra hono tsika omaly dia za hono nentinao tany an-tsahanareo e! Fa tsy nianatra hono? Zany hono. Dia tany an-tsaha ahoana koa? Efa hoe izany. Vao tonga tao an-trano aho dia nivazavazain'i Neny. Nanaparany ny haratsian-toetrany tao. Fa ahoana e? Tsy azoko mihitsy koa izany. Ka tsy haiko hoa hoe iza no tatitra lainga tany. Fa vava moa izany nanaovan'i Neny azy izany e! Leoko ihany anefa raha izany fa fanivahivany anao mihitsy no tena tsy tiako. Sady ndrarany tsy hiaraka aminao intsony koa ange za e! Fa angaha fantany hoe miaraka isika e? Ie, fantany. Dia tsy avelany hifampikasoka aminao intsony aho. Inona ange no ataontsika ry Mamy a? Humm, raha ny tsy fitiavana indray aloha dia tsy mahagaga e! Toy ny tsy nitiavan'ireo. Tsy nitiavana an'iza koa? Humm, ok izay ka! Fa lasa hono ny saiko amin'izay olona mety niteny an'izany tany amin-dreninao e! Ary sao dia volana aza? Humm? Hainao ihany mantsy ny tsy ho fitiavana ahy. Volana? Humm. Ah, sao dia izy tokoa ary? Sady. Aleo izany ho any rahavako a! Izao no efa nandrarako ny foko tsy hitia anao saingy fa nahoana re no hoe mitia ahy e? Za izay. Mamy a! Tiako ianao ary tsy hampiova ny fitiavako anao izay rehetra nataonao. Rina. Tsy ity ve ilay mamy maharendrika an-dReny e? Ha! Izy mihitsy ity ka! Aty androany vao miandriandry an-janako eo amoron-dalana eo. Ety izy, mitanandranandrana toy ireny adala ireny. Mahatsiravina. Andao hody ry Hery e! Fa angaha tsy hiandry an-dry. Ahaa, andao ry se fa mbola misy resaky ny samy lehilahy ho ataontsika a! Eny fa lasa. Aleo amin'izay ny rahako. Oay marina, iny re iny. Aleo aloha miafina. Dia iny koa volana. Toa tsy miaraka izy roa vavy. Misy tsy mazava ao. Ohatry io koa fa mitoditodika ireny. Afa-baraka marina. Iny fa lasa ka. Saika loza. Aleo anontaniana volana e. Ary tao Ravaorilala mihitsy. Volana, volana. Avia. Avia nge e. Ka maninona moa no mbola tsara zavatra izany e. Aleo atao haingana dia dotona indray ny lohany. Oay, adinoko ny trousse-ko marina. Aleo alaina fa tsisy hanaovana devoir rahalina. Volana, jereo tsara aloha ry natao sao dia mbola tsy lasa ka. Efa lasa nanenjika ny sipany izy izay ka. Izany ange no tsy iarahany amiko intsony e. Sipan'iza izany retsy? I Mamy fa iza indray e? Ah! Izany ange nitsoahan'ny ahy foana e! Volana! Ne! An! Ahoana izao? Fa angaha ndry tsy. Hay! Misaotra betsaka! Rina a! Avia aloha ndry e! Hanao inona indray e? Avia aloha! Tsy efa mazava izao! Lasa izy marina! Rina a! Rina a! Ndry, ary inona ity mampilongilongy an'i Kiala Volana? Nanofy ratsy angaha alina sa. Nanofy ratsy tany an-tranonareo angaha? Ee, azon-doza ity e! Fa inona ity mahazo anao e? Aa, andao letsy hanao baolina! Ny olona rehefa tsy tian'ny olona e! Inona moa izay zahay? Misy rivotra io ry se fa ndao handeha a! Ianona angaha no nampisy rivotra? Ataovy fa mbola ho avy amin'ity koa ny mangidy fa tsy izay bandy sy sipa tsy alehany rehetra izao akory dia hiseho milay eto anatrehako eto daholo. Veloma ry ramatoa kely volana ô! Hafa ry se ny niainantsika raha iny ka! Hum, sazy letsy ny azy a! Fa sao dia mba niady tany kosa ary izy sy Rina e? Rina ve hiady aminy fa nentina hanao zavatra tany indray iny izay dia tsy nahomby. Hidiran-doza izay mba tia ireny ka! Hein, za indray nasian'se an'izany an! Zany an! Maizim-bolana ny zanak'olona satria tsy mba misy hery hanazava azy. Soa ry se a! Voa indray aloha tamin'iny e! Gastitan Taragas. Mahita ny zanako. Loza marina. Ay, nodiko ity ny tany. Aiza moa ilay lakileko teo? Sampona kotony rehefa maika ka. Zay. Rina, aiza ny zanako e? Tsy naninona ianao? Andao hoentina any amin'ny hopitaly haingana sao dia izao. Izao. Tsy mila anao aho ramatoa ty a. Ary? Lasa ianao mivoaka ny efitranoko. Lasa hoa! Fa tena voadonan'ilay camion tokoa ve ny lohan-janako e! Andrey! Mivadika ny lohan-janako marina! Very saina ny zanako! Lasa adala ny zanako ireny e olona ô! Iza isika amin'izao no lasa adala? Rina a! Fa tsy lasa adala indray izany ny zanako re olona! Tsy naninona ve ianao anaka a? Voadona mafy tokoa aho ary angamba mety ho faty mihitsy. Aie! Tsy misy maty izany eo fa ny vola no tompon'ny aina fa tsy ny aina mihitsy akory no tompon'ny vola. N'aiza n'aiza tsy maintsy sitrany ndry a! Aiza marary anao anaka? Ny marary ahy? Ny foko. Voadona mafy izy ary indrisy fa tsy ny volanao na oviana na oviana mihitsy no hahasitrana azy fa aina hafa. An? Eny, ho faty izy satria ny vola mihitsy no poizina ho azy. Andray anaka, menatra anao aho. Mifona ririna fa entin'ny fitiavan-janaka be loatra ange ahy e! Mandohalika sy mibaboka aminao re anako ô! Mifona re ity reninao anako ô! Na tsy mahamenatra anao aza ny hampandohalika olona hilela-paladia toy izao ataonao izao, dia mitsangàna ianao fa tsy amin'ny fitsarana fa an'Andriamanitra. Andray ririna! Marina tokoa lesy fa i Volana daholo no anton'izao a! Efa fantatro izany Rina, fa mampankahala ny fitiavantsika ny olona ka. Ka ahoana? Tsy atao makivy lesy izany an! Eh! Ay izao no atao rehefa avy mianatra! Neny? An! Maninona ao anaty fiarantsika ao koa io volavolana io? Volana? Dia vitanao tokoa? Mangina ry le tsisy sain kely. Miomàna ianao fa tsy ho ela dia hanohy fianarana any ambany atsinanana a! Zanak'olona mavomavo toy izao no mba manadala ny lohan-janako ha! Eh! Ho levon'ny volako ny fitiavanao an'i Rina fa ho hitan'io tsara ange e! Ny akanjon-dry Rina dia andao handeha hody fa tsy rahampitso io mbola ho hitan-dry mifatotra rojo ohatran'ny. Na ho fatoranao rojo koa aza aho tsy hiakatra ao e! Hay! Ndao handeha ry Mamy a! Tsy hiakatra izany? Olona tsisy fotony toy izao ve Rina no analanao baraka sy ampihitsana voninahitra ahy? Ho inona izany e? Hay, ity aloha ny karaman-dry ry volana fa misaotra e! Mandehana ianao raha handeha. Eny ary. Handeha tokoa aho fa dia any amin'ny commissariat izany mihaona. Mamy a! Tezitra amiko izao ialahy e! Mifona lesy a! Tsy ianao ange no nanana e! Rariny rahateo ny reninao. Olona toa sy toa anareo kosa ve moa dia. Mamy a! Esory ao an-tsainao izany. Tsy ny fananana ange no mahatonga ny fitiavana fa ny fitiavana no mahatonga ny fananana e! Tsy saranga no itiavako olona ry Mamy a! Tiako ianao na inona filazan'ny inona inona hafatr'i Papa. Ka. Ka tsy hitondra fiadanana ho an'iza na ho an'iza anie ny fiarahanao amiko e! Za anefa ny sazim-pitia any am-ponja. Hanao fianarana eny hoy reninareo izay. Ary ianao kosa alefa tamim-pitia ao am-ponjan-dray aman-drenin-dry. Ok izay akia malala a! Rehefa tsy hiova izy dia hitsokontsika. Na handao ny tany ity nofoko tsy mahazaka ny havesatry ny vola sy ny havesatry ny fitiavana. Izany an! Midika faharesena ange izany rahavako e! Ary toa voady mihitsy aza izany ataonao izany. Amin'izay mba fantany koa ny fitiavana sy ny setrasetrany e! Tahaky ny nampahafantarany ahy ny setrasetran'ny vola. Kely indrindra ianaka misaraka amin'i Mamy mora foana a! Tsy maintsy ho faiziko ohatran-drainy ange iny e! Sady hitan-dry moa, hitan-dry le Ingaramanalina mpandraharaha le mpiara-antoka amiko iny e! Iny koa nge ka ohatry ny taratara amin-dry izany e! Mba misaina ry Neny a! Eny ary e, rehefa tsy azoazon-dry indray iny misy an'le rangahy le sola loha iny, hitan-dry le tompon'ny fanondranana entana iny e! Iny koa mitilitily an-dry. Any indray ry Neny, izany ve ianao no milaza fa mandroso? An-dry? Mivaro-janaka, vady atolotra, fitia amboarina. Sao mba tsy taovana ho arian'Andriamanitra intsony aza no ao anatinao ao? Aminao izany dia ny devoly sy ny vola no tompon'ny lakile e! Ka i Mamy ange e! Ah! Zay ry zareo ka! Mandrosoa nareo commissaire a! Ah! Tsy Mamy? Rina, izao no anjarako rahavako fa tsy ianao a! Na vato sy ny fitiavako a! Amin'ny zoma hono ny ny fitsarana ahy, ny fanambarana ny saziko moa izany e! Ka ahoana? Resim-pitia rahavako ka resin'ny fiainana. Mamy a! Malala a! Hogadrainareo tokoa ve izany olon-tiako e? Hogadrainareo ve ho ahy ny olon-tiako? Mamy e! Mamy! Hogadrainareo tsy vanona ireo malalako marina. Ny malalako e! Rina! Rina! Ok ho any anaka fa tsy mitovy saranga amintsika ange e! Le mizioga ny sahaza azy, azon-dry zany? Mangina Rina! Mangina! Mangina! Manahoana ny zanako dokotera efa mahatsiaro tena? Oay! Hitako ihany fa nihiratra ny masony. Velona ny zanako Andriamanitra o! Velona ny zanako! Neny a! Ah oui, oui. Noana be aho. Noana? Ao ary fividianan'i Neny sakafo ndry e! Dia aleo ity poketra ity hijanona eto ihany fa tsy misy hazakazahako. Feona telefaonina amin'iny izany. Aleo ezahako raisina. Allo? Allo? Iza izao? Po, polisy? Aiza Mamy? Migadra hoy? Tsisy hevitra intsony izany fa tsy maintsy hogadraina. Tsy vanona nareo e! Tsy vanona! Mamy! Hendry havako! Aoka ho tontosaiko ny zara-voadiko. Efa any am-ponja ihany ianao izany dia aoka kosa mba Aleo esorina ilay sérum sy oxygène ireto ary aiza koa ilay fanafodiko teo. Aleo ity iray plaquette ity mihitsy no hohaniko. Mahereza ry mamy malalako. Veloma. Mamy! Andray sy sy ny rahalahiko! Anao dia an'izay nanao azy izao e! Ary se a! Aza miantso tody fa aleo ny tody niantso azy. Fa nanahoana ry se ry injay? Henjana ry se ny fandaharan'Andriamanitra. Tena henjana. Izy no nanao dia. Maty ihany malalako ry Hery a! Misy rina. Tanteraka ao tokoa ny voadinao. Tanteraka ny voadinao ry se ry Hery. Tanteraka tokoa ry se a! Ahoana? Fa Nga fantatro sa ny vadinay? Ee, ny hifampitantana mandrakizay ka! Tsia, ny hisara-maty ry se ny vadinay a! Zao maty tokoa ry a! Maty ny olon-tiako e! Ka tsy izany ka, tsy izany! Hiverina hivoady indray izany nareo ko! Voady iray. Olona iray ihany ry se nanaovako voady a! Maty izy iny. Vita ny voady. Ilay voadinay. Mamy. Ka reny ange tsy maty fa. Tsy, tsy maty? Tsy maty ve ry ila? Henjana hoy aho amin'ise ny fandaharan'Andriamanitra. Namono tena tokoa Rina saingy ny reniny no maty. Fa, fa inona koa izany torana lohan'ny malahelo izany e? Za ange ilay hoe tsemboka lohan'ny rivotra e! Fa tsy azoko ry se ry hery a! F'inona ny zava-niseho e? Énoncé ary aloha e! Vao nahita an'i Rina namono tena Ravao dia tapaka lalan-drà ka avy hatrany dia tapitra ny ainy. Maty ramatoa Ravao? Ie! Dia velona Rina? Ary inona indray moa ity mampitanondrika an'i se an? Indrisy! Ato koa nge zany ny fasako ry se e! Aa! Aza matahotra se fa efa voakarakaranay sy Rina ny amin'ny fivoahan'i se ato. Marina hoe? Eny oa! Ho afaka mizoga tsaranga koa zany? Zay indrindra! Rina! Aiza Rina? Any amin'ny hopitaly izy fa mbola tsy mahazo mihetsiketsika firy e! Efa mihatsara ny fahasalamany a! Mety hivoaka ato ho ato izy fa aza matahotra ialahy e! Hum! Fa ty, ty ny finday-ako raha hiantso azy se! Ary ok izay ty sentosento ty dia aza mitomany fotsiny sao hankarary azy indray a! Misaotra ry Siriry a! Estier e! Allô? Allô Rina? Mamy iny kia. Mamy, ny malalako. Vita iny ny fandevenana an'i Neny. Maty ny reniko. Kamboty aho. Iny ry fiainana, lalina ny setrasetranao. Tsy anay olombelona tokoa ny fandaharana. Iza izany? Sanatria ve ka. Tratrako ianao ry tovovavy ka tsy avelako raha tsy atao tratrako. Jamba anao aho ary tsy maintsy jamba amiko koa ianao. Elah koa lesy manaitra a! Manahoana elah? Fa oroka tsy mivaly hono ny manava molotra ka ahy indray izao. Manangana fahoriana Rina a! Aza misosoka intsony ny manjo. Misaotra indrindra akia Mamy a! Ny aina sy ny harena no nataon'Andriamanitra tetezana nampitana an'ilay anjarantsika. Notapahiny ny ain'i Neny hahatonga ny tanjona nirin'ilay atao hoe anjara. Dia izany tokoa ve? Amiko indray tsy ny reninao ihany fa ny ray aman-drenintsika mihitsy. Ray aman-drenintsika ahoana? Fa inona no fantatrao momba ny. Mety koa Rina. Fantatro Rina ny tantara. I Dada izay. Aoka lesy izay Mamy a! Menatra anao aho. Dia sanatria ve ka hiteraka olana eo amintsika izany e? Eny tokoa. Kofehy tsara olana saro-bahana tokoa ny amintsika. Fa inona ity lazainao e? Ah, dray. Toa manganohano tampoka teo ny malalako marina. Kofehy telolana saro-bahana rahavako ny tsy fitiavana, ny fitiavana ary ny tena fitiavana. Maty kay aho an! Mampijaly olona fotsiny. Ka za le efa maty e! Maty aminao. Za moa eo. Tiako ianao. Mandresy tsika. Ity arahavako hanafaka ny zioganao. Zioga vaovao indray izao no hitantsika rahavako. Tsy mizioga izany intsony tsika akia a. Tsy maintsy ka! Afaka mizioga tsarangy tsika dia. Inona indray? Ziogam-pitia. Marina izany. Fa zioga mahasambatra ahy. Ny fahasambaranao ny fiadananao ahy rahavako a. Gasy tia tantara gasy. Vokatsaranga. Tantara nosoratan'i Ny Rovako na Randriamanalina Rova. Ireo namelona ny tantara, Nicole, Sophie, Rojo Ranaivoarisoa. Alain, Mirado. Niandraikitra ny fandraisam-peo. Herijy. Manatontosa. Sophie Ravelomanantsoa.